Ny Raozery dia fombam-pivavahana iray hibanjinana ireo misterin'ny fiainan'i Jesoa miaraka amin'i Masina Maria. Nofintinin'ny Fiangonana ao anaty mistery efatra lehibe izany, ka isaky ny mistery dia misy fizarana dimy. Ireo fizarana ireo indrindra no hodinihana rehefa manonona ny vavaka. Andeha ary isika hiaraka hitombin-tsaina hanao ny Raozery ka hibanjina ny mistery mampalahelo. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Saim-boly ny Apostoly. Izaho mino an'Andriamanitra, Ray mahefa ny zavatra rehetra, nahary ny lanitra sy ny tany. Izaho mino an'i Jesoa Kristy, Zanany tokana Tompontsika. Noforonin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nijaly faha Pontsy Pilaty, nofantsihina tamin'ny hazo fijaliana, maty dia nalevina, nidina tany ambanin'ny tany, nitsangan-ko velona tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray mahefa ny zavatra rehetra, avy any Izy mbola ho avy hitsara ny velona sy ny maty. Izaho mino ny Fanahy Masina, ny Eglizy Masina Katolika, ny fiombonan'ny olo-masina, ny fanalana ny ota, ny hitsanganan'ny vatantsika ho velona, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana. Ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mampalahelo voalohany, i Jesoa Kristy miady aina fadiranovana, tsembo-drà ao anatin'ny tanimbolin'ny oliva. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana voalohany ity mba ho fibanjinana ny mistery mampalahelo voalohany dia ianao miady aina fadiranovana ka tsembo-drà ao an-tanimbolin'oliva. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mampalahelo faharoa, i Jesoa Kristy kapohina mafy. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana faharoa ity mba ho fibanjinana ny mistery mampalahelo faharoa, dia ianao kapohina mafy. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay, miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay, ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mampalahelo fahatelo, i Jesoa Kristy satroina fehilotsilo. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahatelo ity mba ho fibanjinana ny mistery mampalahelo fahatelo, dia ianao satroina fehilotsilo. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay, miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay, ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mampalahelo fahaefatra, i Jesoa Kristy ampitondraina ny hazofijaliana ka lavo intelo. Atolotray anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahefatra ity mba ho fibanjinana ny mistery mampalahelo fahefatra dia ianao ampitondraina ny hazofijaliana ka lavo intelo. Koa amin'izany dia mangataka aminao izahay miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery mampalahelo fahadimy, I Jesoa Kristy fatsiana amin'ny hazo fijaliana ka miala aina eo. Atolotray Anao ry Jesoa Tompo ity fizarana fahadimy ity mba ho fibanjinana ny mistery mampalahelo fahadimy dia Ianao fatsiana amin'ny hazo fijaliana ka miala aina eo. Koa amin'izany dia mangataka Aminao izahay, miaraka amin'ny fangatahan'i Masina Maria Reninay, ny fahasoavan'ny fanekena ny sitraponao. Rainay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao, nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary hosoavina i Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Ny voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina, tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Eto ampamaranana ity mistery mampalahelo ity. Dia iarahantsika manao ny hira ho fanajana an'i Masina Maria, Ry Maria ô, mba tantano ny dianay. Ry Maria ô, mba tantano ny dianay, arovy re fa zanakao zahay, ampio re mbola lavitra ny dia. Maria ô, reny mamy be fitia. Ry Maria ô, mba tantano ny dianay, arovy re fa zanakao zahay, ampio re olona lavitra ny dia. Maria ô, reny mamy be fitia. Omeo hery izahay mba tsy ho very, arovy koa izahay ho todisoa. An-danitra. Ry Maria ô, mba tantano ny dianay, arovy re fa zanakao zahay, ampio re mbola lavitra ny dia. Maria ô, reny mamy be fitia. Fiainanay anao, ampinganay, fanantenana ny ho eo anilanao. Ry Maria ô, mba tantano ny dianay, arovy re fa zanakao zahay, ampio re olona lavitra ny dia. Maria ô, reny mamy be fitia. Maria ô, mba tantano ny dianay, arovy re fa zanakao zahay, ampio re mbola lavitra ny dia. Maria ô, reny mamy be fitia. Maria ô, reny mamy be fitia. Maria ô, reny mamy be fitia. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Dia misaotra anao niara-niombom-bavaka. Ny fahasoavan'ny Tompo anie homba anao mandrakariva.